Nisy olona nangataka tany anaty commentaire tany hoe mba tiany be hono ny voloko rehefa manao vidéo, dia nampieritreritra anahy hoe maninona moa raha mba manao fanoroana anareo e, hoe ohatran'ny ahoana ny fanaovako an'ireny volo ireny. Alaina amin'ny pince na izay mahazatra anao a, dia manao zigzag fotsiny. Dia izay soritry ny zigzag iny no sarahana. Dia izay. Tiako kokoa ny zigzag fa mba miavaka kely. Ity an dia tena malagasy be. Fa malagasy tena tsara tsara tena tiako fanaoko. Sady mety tsara aminareo satria Madagasikara izao mafana ny andro an. Randran-telo an, tsotra. Sarahana ny eo ambony ao dia randrana anankitelo ny volo an. Randranina telo. Izany hoe anankitelo karazany ireto. Dia randranina. Zaraina atao an'ny telo an, dia randranina fotsiny an. Iza re no tsy hahay e. Zay. Dia asiana fehiny an, lastika. Dia vavahana kely. Mahafatifaty izy amin'izay. Ny ilany koa atao toy izay hatrany. Dia asiana lastika. Dia vahana. Mahafatifaty kely izy rehefa mivaha. Dia izay. Ahoana ny fahitanareo azy? Ahoana ny fijerinareo azy? Tsara e? Hafa ihany ny vita malagasy. Hogoina mandrakariva ny volo an! Indrindra indrindra fa manao an'ity tresse épi ity. Fomba fanaovako azy an, zaraina anankiroa ny volo. Dia zara roa izy an, dia maka an, ny aty amin'ny fotony ato ambany ato, maka kely ohatran'izao nareo, ohatran'iny, hitanareo ve? Maka kely an, dia atsofoka an, ato amin'ilay ilay nangalako anazy teo, atsofoka any, dia raisin'ity ambony ity, ity, ity maka azy, dia avy eo indray ito an, maka eto aloha eto nareo, maka amin'ity aloha ity an, dia ito, hitanareo, maka kely ohatr'izao an, dia atsofoka, atsofoka dia raisin'ilay ambany, dia toy izay hatrany an, maka ilay, ilay ato ambany ato an, aty amin'ny fotony, maka aty amin'ny fotony an, dia atambatra amin'ilay eto ambony an, dia avotsitra, dia maka amin'ilay eto ambony an, ny izay aty ivelany indrindra no sintomina, dia ampiarahana amin'ilay any ambany an, dia avy eo indray an, maka an'ilay aty ambany an, dia ampiarahana amin'ilay any ambony. Dia toy izany hatrany. Dia toy izao, dia fatorana. Dia vavahana, dia migoragora. Izay dia mahafatifaty. Dia izay. Ity manaraka ity indray an, volo naolangolana fotsiny, ohatran'ny hoe misy saron-doha hoe, nefa tsisy niniana fa tanana ihany. Zavatra tsotra kely an, atoroko anareo. Alaina ny volo an, dia aolangolana, aolangolana mifanaraka ohatr'izao. Tsisy niniana an, tsisy niniana. Aolangolana fotsiny an. Dia satria ny ahy voloko malama be. Dia asiana pince à U mba tsy hidoraka. Dia toy izay koa ny aty aloha. Efa toy izao izy an, dia hiodina kely aho hanoro anareo an. Dia aforitra maka aty aoriana, aty anatiny. Dia manome toy izao. Manome toy izao. Atsofoka any anatiny fotsiny an. Dia satria aho tsy mahita fa aty tsisy fahatra, dia tsy maintsy mihodina kely aty aminareo an. Manisy pince. Dia toy izao sy toy izao. Ohatran'ny ramatoa kely e! Gasy petaka be. Ny voloko lena, fa nahiniako mihitsy ny tsy namainina satria misy coiffure ilavana azy. Tsy mahaleo manolo volo an! Tsy atao hetry be fa arakaraka satria hogo volo andavanandro dia tsy atao tsara be mihogo be miraikitra be hendry be eo. Randran-droa no ataontsika dia hanaovana azy an, raisina maka an'ity dia zaraina roa ao ampovoany ao dia alatsaka dia maka indray an, eto dia alefa makany aoriana dia alatsaka dia maka indray an. Dia alefa mankany aoriana dia alatsaka dia tazomina pince kely, izay pince anananareo a, pince crabe angamba izao misy be dia be any Antananarivo, tazomina pince aloha an, dia atao indray ny ilany an, mitovy amin'ilay teo ihany an, maka misoritra kely dia zaraina roa. Alefa maka ny aoriana ny iray dia maka indray. Dia ny fanaovako azy an, alaina izy anankiroa, avotsitra elastika dia fatorana, maka lastika anankiray an, dia fatorana, fatorana fotsiny, atao ohatran'ny chignon kely an, dia avadika dia hitanareo. Zao. Dia asiana elastique. Dia zay. Dia zay. Ny volo anankiray. Asa raha tianao. Fa zao no fataoko. Nahita hevitra aho. Efa andeha hanao veloma anareo aho dia nahita hevitra indray. Hitanareo le ity volo ity. Atao an'izao. Mba mahafatifaty anah loatra ohatry le amin'ny film taloha ireny. Fa fanaovana anazy an, atao anankiroa eto. Fa ny voloko moa izany fohy dia tsy dia mahafatifaty e. Fa hevitro an, atao an'izao dia alana ny elastika, alana ny elastika, Toerantsika atao ambony ny volo an, atao manao nœud dia asiana pince plate indray no ampiasaina na pince U ihany koa e, afaka ampiasaina ity, fadorana kely, izay tsy mianjera, inona ity ratsy kely ity? Asiantsika pince U io tsy maninona izany. Malay misaraka aminareo fa tsy maintsy amin'ny manaraka indray fa manjary ela be ilay vidéo vao tafiditra ao anaty youtube manko dia. Sady nareo ve tsy moana aminay na raha mijery vidéo ela be? Dia izay indray ary ny ry mpankafy sy mpijery ny vidéo-ako a. Misaotra betsaka anareo a manaraka ny vidéo-ako. Aza adino ny manao an'le ohatran'izao raha nankafy nareo. Misy ihany koa ny hoe abonné, dia raha te hanaraka nareo a ka mahafinaritra anareo ny mijery anahy, dia manaova abonné ihany koa e. Fa tsy fanerena akory izany rehetrarehetra izany a, fa izay tianareo sy mahafinaritra ny fonareo a no ataovy. Fa izao a dia faly mandrakariva mizara aminareo izay rehetra haiko eto. Dia mankasitraka indrindra anareo a, dia veloma madinidinika.